Ety anao sato atsinanana no monina ifanea atelo ambin'ny folo taona. Milaza izy fa natosiky ny reniny hiaraka amina rangahy efa ho fitopolo taona. Ny fitantarany ihany koa no nahenoana fa efa nisy fotoana niara natory tamin'io izy sy ilay reniny. Antony arabola avokoa ireo. Anaovany chantage fô mamanay hoe za zany tsy andofatrano de tamin'izay faran'izay hoe vo tsy manaiky anazy zany za de tsy andony ofatranonay tsony izy tsy ame volaneninay tsony izy zany vo tsy miaraka aminy a de niantso ana tamin'ny telefona izy de nazavainy tamina daholo de ozy izy hoe vonona niaraka amiko indri ho tezaiko indri de aveko fa za niaraka amin'izany a ho tezainy ohatran'ny zanany ay zavatra fa ny tena niheverany anahy fa tsy zany kory. De ny teny mamanay hoe aza manaiky izay ataonao sy izy aza manaiky izay anaovany anao tamin'ny voaloha de aveo izy izy indray taty aoriana hoe rehefa zany ve ozy izy ny ahazontsika vola ahoanany tsy ataontsika zany fa ataovy ozy izy. Telo volana voalohan'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo no nisiny izany rehetra izany tsy nahatsikaritra zavatra hafahafa nefa ny mpiraimonina. Ambaran'izy ireo fotsiny fa matetika no niarambono ilay zazavavy saingy tsy fantatra ny antony. Finoany foana zany izazy io no hitanay fa tsy fantatra hoe zaona zao finoany la mama foana fa zay tsy nafantatra hoe zao ny antony ka zay zany nolazainy izazy io maly lazainy ny antony de zay voataitra hoe zany ve ny aminona indri isan'andro de iana ozy. Nambara atrany fa manana ny maizy azy ilay rangahy nitsiriritra azy satria manana na miasa amina trano fivarotana lehibe iray eto andrenivohitra ary monina eny Ambohibao. Feno ny kapoka ho an'ilay tovovavy kely ka nanantona ny tompony andraikitry ny fokontany izy afako maly. Izaza mihitsy ny tonga tao amiko maly arivo de tsy maintsy a nanao an'izao zavatra izao a manoloana ny tranganjavatra zay voalaza voatran'izay a ka mba hoentiko anamarinana ny hoe fisinina tsy fisiny zay zavatra takan'izay a indrindraindrindra raha misy moa de zavatra mamoafady zao a de tokony hoe nampiarina arak'izay lalàna tokony hiatra amin'ny olona manao an'izay zavatra izay. Antony tsy nila zany ny zava-misy hatramin'izay ny fahatahorany ny mety ampigadra ny reniny amin'ny tiraray ity satria mitondra vohoka.